Faly miarahaba anao indray aho amin'izao takarivan'ny fahafito amby 20 ny volana martsa taona 2019 izao. Asaiko am-panajana ianao hanaraka ny mety ho toetry ny androntsika hatramin'ny farany. Raha ny sary azo amin'ny zanabolana aloha no jerena dia misy an'ity rivodoza mahery vaika Joanina ity ato amin'ny ranomasimbe Indianina. Efa manalavitra tsikelikely ny nosintsika izy io ary araka ny efa nampahafantarinay tety amin'ny sampana famantarana ny mety ho toetry ny andro moa dia tsy hahakasika antsika ary tsy handalo velively eto amin'ny nosintsika io rivodoza io. Raha mahakasika ny mety ho toetry ny andro ety an-tanety kosa indray dia Saika hivangongo any amin'iny ilany andrefana sy ny tapany avaratra ary any avaratra faritra avaratra atsinanan'i Madagasikara iny ny rotsak'orana. Fa raha mahakasika ny mety ho toetry ny andro amin'ny faha 29 ny volana martsa ho an'ny Analamanga, Antananarivo ary Manakara kosa indray dia saika hahazo rotsak'orana aloha ny any amin'iny manodidina ny Manakara iny amin'ny ankapobeny fa ny eto Analamanga sy Moramanga kosa indray dia ho maina ny andro fa ny alina kosa no manana herijika hisy izay rotsak'orana izay. Andao hojerentsika amin'ny antsipiriany mihitsy ny mety ho toetry ny andro ho amin'ny rahampitso izay. Hahazo orana malefaka ny aty amin'ny manodidina ny Antalaha, Analanjirofo, faritra Atsinanana, Mangoro ary any amin'iny Nosy Varika sy Mananjary iny. Andrahona kosa ny andro any Diana sy ny morontsirak'i Sofia iny, torak'izay ihany koa Ho antsika aty Alaotra sy ny ilany atsinanan'ny faritra Analamanga sy ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany iny. Ny faritra sisa rehetra dia ho maina tanteraka mihitsy ny andro. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia hahazo oram-baratra aloha ny any amin'ny manodidina ny faritr'i Diana, Sofia, ny atitaniny Boeny, ny faritr'i Betsiboka, miitatra hatrany amin'ny faritr'i Bongolava, Itasy ary Vakinakaratra mihitsy aza izay oram-baratra izay. Haka endrika tandrifin-drano kosa izay orana izay ho antsika any amin'iny manodidina ny faritra atsimo atsinanana iny. Ny any amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo ary Toamasina kosa indray dia hanorana malefaka amin'ny ankapobeny. Ny any amin'ny faritra atsinanana, Alaotra Mangoro, ary ny eto Analamanga kosa indray dia andrahona ny andro. Ny faritra sisa rehetra moa na any amin'ny tapany atsimo sy ny ilany andrefan'i Madagasikara iny dia saika ho maina amin'ny ankapobeny. Fa raha ny maripana voatombatombana ho amin'ny rahampitso kosa indray ary izao dia 16 degré celsius izao any amin'iny manodidina ny Vakinankaratra iny, 17 ho an'ny Antananarivo ary 19 degré kosa ho an'ny Fianarantsoa. Morontsiraka rehetra moa dia eo anelanelan'ny 23 ka hatramin'ny 27 degré celsius eo eo. Raha ny tolakandro kosa indray dia saika hafana be mihitsy any amin'ny faritr'i Betsiboka sy Mahajanga iny ry zareo, tafiakatra hatrany amin'ny 35 degré celsius mihitsy. Tsy ho latsa-drazan'izay ihany koa ho antsika eto amin'ny faritry ny afovoan-tany fa dia hiakatra tsikelikely ihany koa ny maripana. Hafana tanteraka koa tsika izany. Ny eto Analamanga izao dia manodidina eo amin'ny 30 degré celsius eo, ny any amin'ny faritr'i Haute Matsiatra iny dia nahainka hatrany amin'ny 31 degré celsius. Andao ary hojerentsika ny mety ho toetry ny andro ho amin'ireto firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara ireto e. Hanorana any Nairobi raha toa kosa ka andrao an'izany ho an'i Johannesburg. Ho maina kosa ny andro any Paris, Bangkok ary Milan. Fa ho an'ireo nosy kely ivelan'i Madagasikara kosa indray dia hahazo oram-baratra aloha ny any Comores raha ho maina tanteraka mihitsy ny andro any La Réunion raha efa ndimy rahona sy masoandro any Seychelles sy any Maurice any. Dia izay indray ry tompokolahy sy tompokovavy no azo natolotra tamin'ity anio ity an! Fa amin'ny faran'ny fandaharana toy izao moa dia misy ny fantatrao ve? Anio ary an dia tiako ny mampahafantatra anao an ny mikasika ny loko amin'ny tara-pahazavan'ny masoandro e! Raha tazanina mivantana ry zareo an iny tara-pahazavan'ny masoandro iny an dia ohatran'ny hoe fotsifotsy izany ny lokony kanefa raha ny marimarina kokoa an dia misy fito an ny loko mandrafitra an'izy iny. Dia ao ny loko mena, ny loko volomboasary, maitso, mavo, manga ary ny volomparasy somary manopy manga na ny indigo hozy ny fahalalan'ny maro azy ary ny tena volomparasy. Ny fitambaran'ireo loko ireo no manome fotsifotsy rehefa tazanina indray mijery izany. Voaporofo izany amin'ny fisian'ny avana eny amin'ny faravodilanitra eny ny fisian'ireo loko maro isan-karazany ireo. Mametraka ny veloma, mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray ary tompokolahy sy tompokovavy. Veloma tompoko!